Jesosy ô, lasanao i Madagasikara. Oh Jesosy ô, ho azinao ny tanindrazana. Oh Jesosy ô, lasanao i Madagasikara. Fiadanana e! Fifohazam-panahy tanteraka laharana fahasivy isika izao. Tamin'ny taona 1946 dia hafa ny tonony ny hira Madagasikara Tanindrazanay izay mitondra lohateny hoe Ny Herinao Jesoa. Ny fianakaviana Ramifson ihany no nanao ny tonony sy ny feony. Ary anisan'ny tonony amin'izany hoe atsangano ny faneva, izany hoe fanehoana mpandresy izany an, fa Jesosy no mpanjaka eran-tany, aleloia aleloia fa Jesosy no mpanjaka eran-tany. Efa fifohazam-panahy tanteraka izany hatramin'izany fotoana izany. Mbola hitohy foana ny famantarana izay omena antsika. Fiadanana e! Lasanao i Madagasikara. Oh Jesosy ô, ho azinao ny tanindrazana.